Ekeko fa teboka fotsiny anaty boky be an'izao tontolo izao. Aina tokana ohatranao mandefa rimany atao. Tsy de mitady zavatra betsaka. Le rap niainana no nahatonga ho lasa nitsoantso firesaka. Nameno rap ny atidoha, namoaka teny amin'ny fo, namoha ny spiraka nanalavitra ny kitoto. TT, mba mandefa fisainana, hoe roaviko ohatrohatry ny ahoana ny andro sisa iainana. Pokona be raha maheno ny kôziko isendoatra, aza tsiny fisainany mba natsoko hoe mivoatra, fomba fisainako no mitroatra, rap no vita tafôtra, ny tanio bôkô tafola zaindry lerony goavana loatra. Dia raha mamboly tadio ve ny rimako tsy amelana tafiotra hitety lemaka sy havoana koa izo avelanao tafiotra. Fomba fijery ny olombelona, fomba fisainan'ny velona fa aza raisina fotsiny amin'ny cause manelingelina. Zao no mba tadidio, samy manana ny anjara ratsiny eto fa tsisy afaka mahadiodio. Lanitra no mitatao, mandia tany ianao no manao fanao fadio aza atao fanao. Ambony ambadiky ny tsara sy ny ratsy ny fiainana no mipepe ka dibay hafaliana ao amin'izay misy ranomaso mitete. Ary ataovy bebe, ny herin-tsaina handia ny lalam-piainana isaky ny andro rainitse. Satria mavesa-drozy ny maro ny fijijy ny tany, ny marina hozy ny sasany tsy voafehy amin'ny teny. Izay mahalala ny lalana hono tony, ny henjana hono no mahavita ny tiany. Eto an-tany tsika samy vahiny, mpitsidika ny tany, ka maninona raha samy somary maneho ny hatsarany, samy mizaka ny haratsiany, dia samy mankany amin'izay ho eritreretiny hoe paradisa tany. Izay disadisa tany, aleo mba hisinda, fitsipika anankiray no aleo mba hifindrafindra, na eto an-tadiko hatrany afindra, tena reveko raha mba misy zavatra goavana tsara arindra. Ary rehefa ao anatinao io indrindra, le hery fitiavana manatsara famindra maneho ara, dia hozy aho hoe gloire ho an'le fiainana manome anjara na intsinjara nanamaro ny loko fa tsy ny stansa maramara. Hany ka tsara, ny mahita anao amin'ny hafanam-po tsisy fetra, misalotra, miaina amin'ny fisainana avo le loko bonetra. Es, de mampaninona moa raha mba lefa lavitra ny teny ohatran'le lolo manidina manoroka izay rehetra hiteny de takireny kôziko anao ny anjara kely fiteny hikopakelatra am-ponao ao amin'ny fomba fiteny fomba firapy asa na ho raisinao koa hoe fomba fitapy tsy koa ny akôziko fotsiny hoe kapy ny atapy ray tsy maintsy andalovana tsy voafafa na dia ireo foronivon'ny lapan'ny lasa Zato tava misalovana fotsiny eo amin'ny diabe ny fotoana no avy sy ny efa lasa. Sangan'asa tokana mba vita ny fiainana tany. Fanao fotoana amin'ny rafahafatesana any ho any.